Mba fantatrao mantsy, ianao dia mbola mba nanaty eritreritro. Indrisy raha mba henonao mantsy, ity foko tsy mitempo intsony toy ny taloha. Toa matroka ny lokon-danitra, satria anao ilay kintana naingony aizina. Fa amiko toa lasa hafahafa, tsy antso anao intsony malala. Fa avakio petsy raha sitrakao, mafeniko ny fery raha mety natao. Fa saingy hoe lainga, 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 lainga zany. Tsy potika ny foko raha mety aminao, milazako tsy tianao. Fa saingy hoe lainga, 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 lainga zany. Manao fiarahabana antsika rehetrarehetra izay mpanaraka ny Kopikole any an-tokantrano any. Kopikole Wawa dia misy zavatra izay resahana aminareo, ka manentana antsika rehetrarehetra zany mba hijery sy hihaino tsara. Nisy zavatra zany tena nanamarika be anahy tamin'ny troisième escale tamin'ny sabotsy iny. Voalohany aloha, tamin'ny teo amin'ny resaka suspense, efa nampitebiteby be mihitsy tamin'iny, satria enjana le miatrika an'le détecteur iny, sao de hoe manao no signal tampoka, kanefa noho ny sitrapon'Andriamanitra dia mbola tafiakatra hatreto ihany. Manarak'izay indray koa, nisy zavatra nandalo koa zany tamin'iny sabotsy iny izay anisan'ny nanamarika be kokoa, ary zavatra somary tsy ampoizina. Manao coucou kely any Kopikole ny Stella Afro ako. Tamin'iny moa zany dia tsy nampoizinay hoe Kopikole ny Stella Afro faible be izy tamin'iny. Anefa ny olona rehetrarehetra manantena hoe ah, iny vehivavy matanjaka, sahisahy be, brutal, nefa nisy zavatra kely nahazo anazy teo amin'ny resaka fahasalamana io. Zany hoe zany nalemy be zany izy tamin'iny, somary tsy nahatsiaro tena kely. Ka izay zany zavatra tsy nampoizinay kandida mpifaninana miaraka aminy, ary tsy nampoizin'ny namana sasany koa. Ka dia mankahery anareo izay, indrindra fa teo amin'ny suspense koa nisy saika torana koa, ka dia mankahery anareo aho, satria kilalao no ataontsika ka mila mahery tsara hiatrika olona maro zany. Tsy olona malemilemy, amboarina tsara fotsiny ny moral, de amboarina tsara koa ny fo mba hialan'ireny problème reny. De eto koa aho dia manao fisaorana antsika rehetrarehetra izay nanohana ny Kopikole Wawa, nividy tamin'ny SMS. Fisaorana be nomeko anareo, ary hafaliana tsombitratra no azoko tamin'izany, amin'iny résultat iny, ary mbola manentana anareo aho mba hanohana indray koa, ary hanohana bebe kokoa, indrindra fa eo amin'ny resaka SMS, fa misy zavatra tsara indray no asehoko anareo amin'ny quatrième escale, demi finale amin'io, ka manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga maro, ho tonga hanatrika ny Kopikole, indrindra fa antsika eto Tananarivo efa eto an-toerana, dia tongava maro ery amin'ny TV Plus amin'ny quatrième escale. Misaotra tompoko. Numéro 12. Faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka an'ity fandaharana Kopikole ity ny tenako any an-tokantrano any, ary voalohany indrindra dia isaorako bevata anareo tamin'iny asabotsy iny fa ny tonga maro ary nagnaraka an'le thème antsika, ary isaorako manokana koa nareo public tsy nagnavakavaka fa ze candidat tonga tao dia niara-nihorakoraka sy niara-nifaly taminay daholo ianareo. Ary eto koa ny tenako dia mbola miangavy antsika iabiaby amin'izao escale 4 zao, fa mbola tena anisan'ny mafana dia tena mafana io escale 4 io, mba hifidy agnamiko nareo Kopikole Bakizana amin'ny numéro 032 32 1 2 3 4 5. Inoako fa be dia be nareo. no nanoa anay ary nandefa sms tamin'iny asabotsy igny fa ataovy mandilandilatsy n'igny ndraiky amin'ny 4 mescal ty, fa amin'ity vao tena goavana be ny sehatra zay atrehanay, satria amin'izao fotoana zao de efa vonona daholo ireo kandida rehetra, ary zay kandida zay tonga ao de samy hendrana daholo, ka miankina amin'ny sms alefanareo no mampiakatra anay any amin'ny finale. Ary isaorako manokana koa ny mpikarakara anay tamin'ny fotoana asabotsy iny, fa tena nikarakara anay tokoa rozy amin'ny resaka rehetrarehetra, tsy ho tanisana eto aby zay, fa mametraka fisaorana androzy ao ny tena Copier-Coller Barizana. De eto zao de mbola manentana ho antsika eran'ny Madagasikara na any ivelany, na surtout tsika faritsy Menabe agny, ataovy marere sms tsika amin'ity, fa amin'ity amin'ny quatrième escale ty de tena mafana, de tena mafana, tsy mbola niresaka ohatran'izao zao tamin'ny bakany bakany zay, fa matoa zao fa mitalao misy loha amintsika iabiaby vahoakan'ny Malagasy hoe alefaso sms io. Sms io no ahafantaranareo fa miakatra ny candidat zay tohagnanareo, ka tohagnonareo zao Copier-Coller Barizana mba tsy ho lavo. Ary zao matoky anareo vahoakan'ny Malagasy iabiaby sy eto ivelany na any ampita fa hanoanay anareo. Saotra tompoko. Zao ary mangala numéro dia mipetraha ihany rehefa avy eo. Teneno amin'ny micro ilay izy avy eo. Laharana fahaefatsy. Salama daholo tompoko. Voalohany a, le remarque tamin'le sabotsy zany, nampalahelo zany le ankizy le tsy en forme tampoka, satria ohatran'ny hoe tsy nampoiziny le izy, moa le izy koa kilalao anie, kilalao tsy maintsy mody daholo fa tombon-dalana ny azy, fa tsy maintsy mbola hanaraka daholo ny sasany. De fampaherezana ameko an'zareo hoe kilalao a fa courage foana. De faharoan'izay a, isaorako be da be mihitsy ireo mpifidy anahy zany, tena isaorako, tsy haiko zany, tsy hitako no lazaina zany, fa tena isaorako be da be mihitsy zany. De manentana antsika rehetrarehetra zay mankafy anahy zany a, mba hifidy anahy zany amin'ny sabotsy io, fa efa manomboka mavesabesatra hatreo ny fifidianana zany, de manentana ny région Vakinakaratra ray manontolo, Antsirabe, Antsirabe un, Antsirabe deux, de manerana Madagasikara ka hatrany ampita zay mankafy anahy zany a, mba handrotsaka ny 032 32 1 2 3 4 5 KP misitaka kely Jean Aimé. De manentana antsika rehetrarehetra fa vonona hanome tsara ho anareo zahako. Saotra tompoko. Hoy aho baba. Numéro 1, Jean Aimé. Raha mba fantatrao mantsy ianao dia mbola mba nanatieritreritro, indrisy mba henonao mantsy ity foko tsy mitempo intsony toy ny taloha, toa matroka ny lokon-danitra satria anao ilay kintana nahaingo ny aizina, fa amiko toa lasa hafahafa, tsy antso anao intsony malala, fa avadiko petsy raha sitrakao, mafeniko ny fery raha mety natao, fa saingy hoe lainga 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 zany tsy.